Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salama jiaby tsika iaby e. Deraintsika ilay Nahary avo tsitoha tsy manam-paharoa izay niandohantsika ary koa iafarantsika. Tanteraka soamantsara ary vita ny propagandy noho ny heriny, noho ny voninahiny, ka noho izany deraintsika izy. Isaorana antsika rehetrarehetra tsy ankanavaka boaka ny Mahajanga, ireo antoko politika maro samihafa, ireo association maro samihafa, ireo ray aman-dreny ara-drazana sy ara-panahy, ireo chef de zone sy ireo mpanohana rehetrarehetra. Ankasitrahina ianareo. Enga anie ilay Nahary no hamaly ny soa vitanareo ary ho tanteraka izay hokatsaintsika rehetrarehetra ary ho lany soa aman-tsara antsika hitondra fanovana amin'ity tanànantsika ity eto. Azafady raha ohatra ka miakatra ambonimbony eto mba mahita anareo. Hainareo angamba ny fahafakan'i Christian isany satria kandidantsika jiaby ireo Muslim jiaby. Zaho angambany amin'ireo rehetrarehetra ireo no nandalina mahalala kokoa raha oharina amin'ny sasany. Candidat numéro 1 Muslima sady kafira miaraka. Za hoe tsy mavandy ary misy preuve tsika matoa zao miteny. Ampodiko ndraiky satria zaho alohan'ny hamaliako an'izay hainareo angambany afakandro stade. Ho stade afakandro. Nianatra io ary nahavita fianarana, tsy nitsoaka an-daharana, nahavita ary diplômé en droit islamique tamin'ny université de Médine, en Arabie Saoudite. Takbir! Dikan'izay mba manana tour ihany amin'ity religion-tsika ity. Nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala anatin'ny Kor'any ao, A'udhu billahi minash shaitani rajim, Innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Izany hoe izaho tsy lafatra fa kosa izaho manana zavatra mety hozaraiko amintsika. Matoa izaho niteny teo, misy olo raiky kafira nefa misy ustad namanay. Io mandady mihitsy ny ao. Tsy vitan'ny mandady, mampelitra ao anatin'ny communauté misy antsika. Nefa zaho farany zavatra tsy tiako mampifangaro ny religion sy ny politique. Zay mahatonga ahy tsy miditra anatin'ny mosquée. Manao an'izay fampielezan-kevitra izay na manodikodina ny sain'ny communauté-ntsika satria malalaka izy ireo. Ary ny deuxième liste-ny koa raha tsy diso aho efa niditra ao anatin'izay fefy izay. Za moa tsy mahafantatra ary za koa tsy Zanahary hitsara azy fa ny hitako maso ihany no lazaiko hoe kafira, mushrika. Ny candidat numéro 3. Muslima. Hitantsika reo nanday omby misy abdominaux tamin'ny douane tao. Anjarantsika mpitsara azy. Hitantsika maso zay. Omby misy tatouage. Omby misy abdominaux. Fa eo candidat-tsika Muslima. Sady diakona. Raha jiaby nisy fanazavana nentin'ny rahalahintsika teo hoe rehefa tonga election olo jiaby miditra agnatin'ny fefitsika ato satria tsika io maro eto. Fa. Nefa tsika io koa en même temps koa mora avadibadika ny fagnahintsika. Zay zany tena antony. Ka zay raha zay a mila fitezana zay. Napetrako foana zay zavatra izay satria diabolisena ny zavatra rehetrarehetra zay ataoko. Ary raha misy ny manao an'izay voalohany dia abna el muslimin. Zany hoe zanakatsika ato foana. Nareo tsy nisy tsy nahalala angambany an fijoroako amin'ny tanànan'i Mahajanga aty. Raha misy ny number one, zaho angambany. Raha misy mitsanga voalohany amin'ny faritany ny Mahajanga, zanak'i Mahajanga, number one afaka andro. Nefa Ankaratsiana izay zavatra vitantsika. Raha nisy ny zavatra nanjo ahy, ambarako anareo, izaho mamela an'ireo rahalahiko sy anabaviko, satria mbola zanak'i Silamo aho, nanomboko baka amin'ny voalohany aho, jusqu'à ambany aho, nanao complot nidirako tam prison tao. Izaho mamela an'ireo. Ho henonreo zay. Satria izy nambarako anareo teo, zaho stade mpanabe. Manana devoir zaho amindreo na tsy haindreo zany. Ambarako, enga anie ho tafita amindreo any. Tsika tsy mamaly faty fa ny zavatra ataontsika, ahoana ny fomba ahafahantsika mametraka fiarahamonina tsisy raorao amin'ity tanànantsika ty eto. Ity mba ho mendrika province sangany eran'i Madagasikara satria ny zavatra misy amin'izao dia zao lasa Province tara indrindra eto Madagasikara dia ny renivohi-paritany ny Mahajanga, Mahajanga voalohany. Ankaratsiana ny zavatra lazaiko rehetra rehetra izay atao. Oh, igny anie tsy tia zanatany. Mitsanganako akory azafady. Zafintany ty. Io tsy zafintany fa zanatany. Diso zany dikan'izay satria avy amin'ny antoko HVM io. Diso le raha noresahin-dreo fa hoe za manavakavaka tsy tia zanatany. Zany raha ankalazain-dreo nefa zaho tsy manana an'izay foto-pisainana manavakavaka zay fa mitovy ny andraisako ny olona rehetra rehetra. Ampodiko ndraiky, raha misy manimba ny tanàna aty voalohany dia iza? Zanaka Mahajanga. Izay no tsy itovizantsika. Misy olona matetiky mivoy hoe afak'andro anao anie baka Maintirano any, andana anao mody aminareo any. Misy an'izany eto. Alohan'ny naha afak'andro an'i Christian, Nisy an'izay afak'andro Prospera zay teto. Rahimahullah, mbola tsy avy iray volana angamba nahafaty an'i babako talohan'ny nidirantsika agnatin'ny propagandy. Ireo izay mitovitovy taona aminy tsisy mahalala azy eto. Teto izy nisongadina fa tsy tao Maintirano tany. Ary tsy nanday agnaran'i Maintirano fa nanday agnaran'i Mahajanga. Champion de Mada reo tamin'ny club Esnamakia. Rehefa nilalao baolina tany à La Réunion ireo, nanao jeu des îles amin'ny anaran'ny club Esnamakia, nahazo medaille, champion de Mada ireo tamin'ny athlétisme teto, tsy nanday anaran'i Maintirano fa nanday anarany Mahajanga. Ka samy zanaka Mahajanga antsika tsy tokony hifanavakavaka, tokony hatsahatra ny fanavakavahana. Ny zavatra tokony hitambarantsika dia ny tombotsoan'i Mahajanga. Zay no tokony zavatra misy. Ny olana dia zao, raha ohatra ka ny zanaka Mahajanga mitsangana, enjehina. Raha zahay mijoro, tsisy zavatra tsy mahazo anay na ny menace n'inon'inona n'inon'inona. Fa raha olon-kafa no manimba, tsisy olo miteny. Ary mangina olo jiaby. Raha lalana potika eto iza no nanao an'io iza? Afak'andro? Ia manday ny commune eo Afakandro? Ia gouverneur antsika eto Afakandro? Ke magnino zao ratsianareo? Ia misolo vava antsika eto Afakandro? Za tsy solombavambahoaka tamin'ny 5 tao lasa zay fa nefa asandreo nataoko. Asandreo tsy vitandreo nataoko. Na développement zany na fijoroana ho fiarovana. ny tombotsoa ny vahoakan'i Mahajanga. Zay zava-misy. Mazava fa ny nidiranay tao am-ponja dia avy amin'ny fijoroanay sy fanekenay anesorana ny lalan'ny gymnase. Aoka hazava aminareo, eto aho mamoaka ny tsiambaratelo. Io lalan'ny gymnase io, rehefa hanao an'io gymnase io ireo zahay nangataka hoe aza esorina ity lalana ity, aza supprimer-na ity lalana ity. Nisy délégation avy any Antananarivo, ny mpanefoefo malagasy izay naman'ny filoham-pirenena no niresaka mivantana taminay. Azavaiko fa tsisy resaky, afaka andro mbo tsary navandy, ambarako anareo, ary fady mavandy. Nalefan'ny filoham-pirenena, PDG-n'ny M3 TV, aleo ambarako ho hainareo, niresaka tao amin'ny Baobab Tree, adiny 2 zay niresaka mahakasika ny lalan'ny gymnase. Nijoro aho hatramin'ny farany, nitsangana aho hatramin'ny farany hoe tombontsoan'ny zanak'i Mahajanga ity lalana ity ka aza supprimer-nareo. Raha ty gymnase nataonareo ty a mahatafiditra 4000 personnes, aleo ataonareo a 3500 personnes, fa ty lalana ty a dia miankina amin'ity a ny tsy fisiany embouteillage ao tampon-tanànan'i Mahajanga ville eto. Hatramin'ny farany aho nametraka an'io ary miangavy anao hangina zahay, avelao ho sakananay ty lalana ty. Miangavy anao ny filoham-pirenena hangina anao. Dia zao zavatra nangatahiko. Zao Andriamatoa PDG, hafatra avy any amin'ny filoham-pirenena anao. Zavatra mahagaga anay rehefa nareo mandeha amin'ny faritra Atsimo Atsinanana iny, misy Ampanjaka any, misy Tangalamena any, hajainareo tsara. Rehefa misy zavatra ataonareo, tsy maintsy miera amin'ilay olobe amin'iny faritra iny nareo. Fa rehefa aminay eto, tsy misy olona henoinareo eto fa tonga dia manao nareo, mamotika anareo, manova anareo izay tianareo atao. Raha zaho zao aho filoham-pirenena rahampitso na mpitondra ambony ao Antananarivo, zay no nataoko, tonga dia potehiko rova manangana zavatra vaovao zao. Ekenareo a? Nambarako azy, ekenareo? Tsy hanaiky ny ray aman-dreninareo ao satria tsy fomba zay a, raha misy zavatra atao mifampiresaka amin'ny ray aman-dreny. Ka enao ty moa zany tsy hiverina amin'ny décision-nao? Za nambarako azy, zaho miteny eto tsy afak'andro fa solontenan'ny vahoakan'i Mahajanga. Ireo ray aman-dreninay ireo malahelo satria tsy asianareo considération. Zany gymnase zany symbole ny Mahajanga. Misy tantarany io. Potehinareo nareo tsy niera amin'iza n'iza teto a. Misy tanam-baovao zahay any Amborovy, any Antanimalandy, fa manino tsy natao any na Ambondrona fa tsy maintsy simbatinareo ty. Ary tsy vitan'izany, rehefa vita izy io, ataonareo amin'ny anaran'ny zanaky ny Andriamatoa Filoha hoe Arena hoe. Mody atao Arena nefa Arena anaran'ny zanakiny. Fanambarako azy zao, Andriamatoa PDG, hainao, nareo manday androany amaray nareo miala teo. Lehilahy nifampiresaka zahay ary mandeha en direct aty fa tadidiny raha hitany napotiko aminy. Mitondra anareo androany, amaray nareo tsy eo. Bakeo soloanay ataonay amin'ny anaran'i Philibert Tsiranana. Anontanionareo azy izay mahay azy. Mbo tapahin-dreo zao ambarandreo azy. Nambarako azy zany. Tsy hoe ianao PDG ny M3 TV, mpanefoefo. Zaho mavozo anao. Zaho leroa tsy mavozo anao. Nareo vazaha zay gasy. Madagasikara aty ny antsika iaby. Fa nationalité nareo fa nationalité ny vazaha. Nambarako azy. Miala nareo apodinay agnaran-tsiranana eo. Faharoa e, renay asianareo hotely eo raha ty. Ambarako anareo hainareo tantara raha ty. Asianareo hotely ato. Nandeha moa hotely io. Ah, io zany io fa mbola ampandaminana eka asianareo hotely fa rehefa nareo miala eo ampodinay amin'ny commune io. Zany resakinay ndraiky PDG ny M3 TV. Dia manaingana mavesatra zahay hangina ary rehefa eto filoham-pirenena ho antsoinay ianao miresaka filoham-pirenena ary ho fidinao le ray aman-dreny izay eo na filoham-pirenena. Zay ny fifanarahantsika. D'accord ary hangina aho mandra-pahatongavan'ny filoham-pirenena. Fa rehefa tonga filoham-pirenena mihaona amin'ireo ray aman-dreny ireo dia eo zany ny atao le fifampiresahana. Na avy eto filoham-pirenena niongana andreo resaky natao satria président conseil tamin'ny androny paix à son âme rehefa baka nigadraindreo naboakandreo signé autorisation laly eo fa azo supprimena reo jiaby io nalefandreo tamin'ny Bianco tao jiaby antenanareo any Amerijama hainy zany nanjary vita io lala io tapaindreo mihitsy na avy teto Andriamatoa Filoha tsisy fihaonana miaraka amin'ny président de la République andron'igny foana za nanao en direct satria olo mavanty ka raha ambarako anareo rehefa tsy voa teo zao zao tsisy dossier maloto satria afaka andro mpanao asa soa fa tsy mpanao fera maloto tsisy dossier mba hainareo moa raha nampigadra ahy lerany nanoratsy rahalahintsika eto zanakatsika Zagnahary hagnitsy azy leran'izy mivola hoe andehanana mody amy an-trano any de zaho namaly azy amizay koa andehanana mody a Comoro any resaky karaha zay hoe zaho manao incitation alahelo ia moa nandroaky taloha taminay roe za tsy manana problème amy rahalahy comorien eto na metisy comorien parce que zaho musulman mi-accepter an'izany fa resaka ohatran'izany zaho hoe mpanavakavaka raiky faharoa tsika tsy mavandy misy sary nanao soutien tsy zaho nangala ny sary io fa reo aima Frankia reo Frankia reo amindreo Medy reo amindreo Soma reo Aïcha reo nisoma tamin'ny plage tagny de zany publier sary tamin'ny 2017 io na 2018 aty amin'ny 2022 ty fa zaho ny mangala baraka azy zaho tsy nampanao soutien anao zaho raha ohatran'izay ambarandreo hoe zaho manao diffamation azy ka leran'ny sary io nalainao tamin'ny 2018 ino nambarany tao fisarana tao ai sime sime zay nambaran'ny mpisara reo fa leran'ny zaho mangala baraka tiako ambara valin'le lala tao hitanareo le lala nitapaiko tao dossier baka Antananarivo agny haiko olo nanao azy en prison itsika miresaky zao baka Marseille ato Antanimora izy tsika miresaky zao koa nampanaovinao dossier tratra iny nampidi zaho tsy tia hanogno agnarana sary fo mikoragna koa reo manitsinitsy azy zay agny raha tiako ambara aminareo haiko iny anday ny dossier baka agny na avy eto namendreo an'ity rahalahintsika ty Ndragnahary hagnitsy azy igny nandesiny amin'ny tribunal eo bakeo misy lahy mahay politique zay agny ambarako anareo tantara tsy vandy io aminay misy ataonao Sakorikita Tanala bakeo iny koa Tarondro io agnatin'ny boara raiky iny efa tsy miova antoko io nagnome 6 millions amin'ny tribunal io hainareo raha ambarako maro raha haiko complot tanteraka nampidirany afakandro tsisy dossier zay na avy eo 10 herinandro zahay ampidirindreo prison toy ny tantara tiako ambara mila olo lehilahy mitondra ny tanà ty mba fahampeky fanandraisan'ny sarimbavy amin'ny tanà ty manakory manajana olo antsika jerenareo misy en direct nataon'ny Fidèle Razarapera lerany tsy ampiakarindreo agnatiny anao manjery zahay tsy mahazo miakatra eto tsisy télé mandray anareo tsisy radio mampiakatra ahy lafa nandreo moa zany nambara Fidèle Razarapera za lera mba gaga anao tsy any radio eny ane nanomenao ny télé lereo fa radio anareo mampianina lerany any mavomavo ane karaha tsy mihaino orange ao amizay na zaho aza ataonao joky koa nambaran'ny ray Fidèle Razarapera hoe amara zoka amara zoka nareo zao mahay an-draha zany azonareo fandreny ambarako anareo hainareo reo nandrobaky ny tanà ty karakory potisy eo bakeo zao raha ambarako anareo nareo manko hainareo stade manam-pahendrena au stade hendry fa au stade koa mahitsy zay nahafantaranareo anakay androany ary mbo ahafantaranareo anakay hamaray maro afera maloto amin'ny tanà ty eto ary io ambarako raha misy manimba ny tanà ty voalohany zanaka Mahajanga anontanianareo mampiarany gare routière ao régional ao. Nanjary dokany anie izy io. Zao vola aminareo zao olo mariny anakay mana roy amin'io place io nambarako io ampolitsika fananan'ny commune. Lafa navarotsinareo tsy maintsy ampolinareo. Io tsy fanagnanareo personnel, io tsy lovanareo fa fanagnan'ny zanak'i Mahajanga. Fanagnan'ny commune ny Mahajanga tsy maintsy ampolinareo amin'ny commune io. Miala tsiny aminareo, zaho misy olo mariny akaikiko mihitsy mana dokany roa eo. Ankoatra ny sasany manana telo sasany firy ampolintsika ho an'ny commune. Zay ampanantenena afak'andro anareo eto. Zay fanagnan'ny tanà ty mipody amin'ny commune. Ho karokarohintsika jusqu'à ambany agny, ho takarintsika jusqu'à agnabo agny. Tsisy olo manao raha tsy manjary amin'ny tanà ty eto afa-tsika avy eo. Zay atahorandreo ny afak'andro. Satria anao mila olo mangalangalatra, mila olo mavandivandy, regny zany vao onde raiky amindreo. Ka mailo reo. Satria lafa zao zao miakatra télé, tsisy raha miova eo. Raha resahiko aminareo zao, avoko amin'ny télé. Satria zaho tsy mitsitsy andreo. Raiky zay. Faharoe, zaho tsy mavozo andreo. Mba ny tiako zay ndraiky zoky moana nanao débat. Mba ny tiako nanao débat zany ndraiky zoky moana satria raiky fa tsy mahazo ahy. Ho nahitako azy hoe zaho ka filinareo, raiky io ka filinareo fa zaho ndro filinareo. Anao ma hipasy andiahy. Engatsika egny tsika hiditsy amin'ny raha manjarinjary kokoa. Akory raha ty? Satria reo mila olo manao oui président, merci président, zay olo ilainao andainy tanà ty. Robaky lalana à Majunga, RN4 tsy mety vita manomboka baka Maevatanàna jusqu'à amintsika eto. Merci président. Satria président tsika mandeha hélicoptère tsy hita ny lala simba io. Lalana ataontsika 8 heures de temps ataontsika 16 heures de temps amizao. Merci président. Mihazakazaka ny fampandrosoana. Madagasikara tsy maintsy mandroso. Nefa Madagasikara tsy mety mandroso. Tsy misy asa amintsika eto. Raha nisy maquette farany bevata ta Madagasikara teto, tsy misy mihoatra ny maquette tamin'ny Hotel de Ville tao. Raha igny najorontsika tao mety misy olo tafiditra tafiditra tagnatiny tao. Vita cimenterie daholo io. Tsisy olo masaky miresaka amin'ny Rajoely raha ny nampanantenainao tsy vitanao rangahy. Amboaro. Tsisy resaka io satria tsika eto tsy misy solombavambahoaka la tsy moa maregny marary hy tsy mahaleo miresaka ino moa atahoranao miresaka am président de la république asanao ne magnaramaso asany e miresaky nareo tsy vitanao ty andriamatoa filoha a metimety aminao ka mandeha aminay aty fa olo aminay aty masiaky anao zahay miamby azy hoe ay manao propagande nandeha antsohihy izy Manao propagandy mandeha Agnalalava, nandeha Befandriana, nandeha Nosibe, zahay teto fa nandigny anao. Raha i navy teto, nasiantsika teto carnaval mbo tsisy nahita ta Madagasikara teto. Ary fa nataontsika tam propagandy Siteny teo. Ia record ia, tsika ta Majunga teto, basy nataontsika karaha an'igny la navy teto. Hanao ino? Mizara jiron'akoho. Zay raha ilainay, zay tsy mila an'izay. Asa ilainay. Raha ambarako anareo, tsika mbo hifidy solombavambahoaka, hanangan-tagna aho, ndraiky amintsika an-tanà eto hanidy vitre fumée, tanàna ty tsisy androny miranga. Zay nahavy anakay miresaka io hoe tsy mila sarimbavy koa mandeha ny tanà ty. Ovaintsika, tsika tsy mialy, tsika tsy miady fa tsika mitaky zontsika. Ampahendrena ary hentitra tsika, tsika tsy azo lembenana. Raha fa ratsy mifagnaraka amin'ny intérêt tsika, tsy possible mandeha amin'ny tanàntsika eto. Zay raha ataontsika manomboka izao. À partir ny 29 mai nareo mahita azy. Satria tsika tsy mataotsy sarimbavy. N'iza n'iza eo. Fa be vitandreo zay. Tsy be fagnatsarana ny tanàntsika ty fa fanimba azy. Aiza gymnase any? Maro olo nagnaboka anay. Marina le resaky ny rahalahiko ato. Ny raha masiaky. Haiko raha mampasiaka azy satria tsika maditra tsy laitra tenenina. Raha fa tsy mety amintsika ekentsika isan'andro. Gymnase taloha tao tsara ny sivatindreo, tsisy olo miteny hoe fa tokony fa vita tamin'ny premier mandat, bakeo tao raiky nanavanareo azy, efa hiditra cinquième année zao, tsy vita, tsisy olo miteny eto. Oui président, merci président, zahay vahoaka mahavita miaritry jaly. Nampanantenaindreo tsika piscine olympique. Io rangahy mandeha ny rehefa io marary hi zeriny mihitsy. Akory lereo piscine olympique vita tsy mivoaka ianareo. Tsy sakiny satria reo pe tsy sakiny satria reo toraka Laha karazan'olo karaha reo no ampandaintsika robaky tanà ty. Satria reo miaraky mameno ray donak'afo. Piscine olympique tsy vita, tsisy olo miresaka reo ata raiky. Hoe nandeha aiza volan'ny piscine olympique, nandeha aiza volan'ny gymnase. Tiatianareo resaka io. Regny ty mpanjakany hoe merci président. Misaotra tompoko. Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Mankasitraka lehiben'ny gouvernemanta. Zany hiranareo amin'ny assemblée nationale eo. Faly antsika zao. Mba hitanareo après ny 29 mai io. Eto tsisy cadeau zany. Ho hitako lalantsika tsy amboarindreo. Bakeo lafa tsy amboarindreo, tompony. Tsika mahita lalana amboarantsika ny lalantsika reo. Satria tsika tsy ho stade double six. Misy ho stade double six. Pampailahy. Sady efa tsy manome vihy no manakasaka namany sy tiry. Ka vitantsika manasoa ny tanàntsika ty. Manao fanjakana tsy manao fanjakana, tsika mahita financement Agnatsarantsika ny tanàntsika ty. Embesantsika après le 29 mai tsika tsy miresaka raha maro. Zay tsika lafa miasa miasa. Ampiasao ze relation am-pelatananao. Ze raha mety ho vitanao amin'ny tanà misy anao. Zay mahavy antsika tsika tsy mitsikombakomba. Tsika tsy ho solombavambahoaka. Mitsikombakomba amin'ny mpanao ratsy. Mitsikombakomba amin'ny fitondram-panjakana amin'ny raha ratsy atao. Raha tsara ny ataon'ireo, manaiky isika. Izay ny raha ilaintsika. Fa raha ratsy ny ataon'ireo, tsy maintsy mangina. Tsy maintsy miteny isika. Za izy havako aby e. Mahaiza antsika misafidy amin'ny 29 mai io. Ary angatahiko amin'ny zanaky laboratoire iaby. Zanaky Ambovalagna. Mpisafidy an'ny Mpisafidy ny firy oay? Firy oay? Zay, tsika tsy manao thermos an-tratra. Tsika tsy mitroky atoly. Zahay ny anakinareo. Ay rahalahinareo. Fa tsika io hifagnampy. Hifagnampy tsika hiaro ny tanàntsika ty. Hifanohana. Tsika tsy mifamono. Tsy mifamono tsika. Tsy karaha ataon'ny sasany. Aia moa ahitanao fiainana fa sarotsy. Vangan-draha midokana eo fa tsy vitanao mividy azy. Mbo mahasaky magnabody vary loham poro rango 2016 ampinaninao anay. Nagnino tsy hohaninao ya tompony? Nagnino tsy hohaninareo? Fa igny ze za tsy mpangatakataka amindreo ao saiky nihinana igny aby. Fa heureusement tsika nitsanga. Tsy nekentsika. Jusqu'à Tegna tsy nandefa ministre ny justice amintsika eto. Ze raha niresahintsika nampodin'ny ministre ny justice teto. Ino ato? Tratry reo. Vamba reo. Sasany nolaina andeha Maurice. Sasany fa tafilay en France. Tratry eto Beperiky. Tratry. Nandesin'ireo tamin'ny parc Antananarivo. Vango tany io. Ka i magnebakebaky mpiasam-panjakana eto mavozo. Mpiasam-panjakana eto fa maty. Pesainao karaha mametra ronono. Terenao karaha manery ronono. Zany anie raha eny mpiasam-panjakana eto. Mahazo menace aby olo amin'ny tanà ty eto. Mitsangàna nareo amin'ny CENI eo. Mitsangàna nareo amin'ny DREN amin'ny Cisco ao. Nareo mpiasam-panjakana manam-pagnahy. Raha latsaky nareo amin'ny hirinao anie tsy hitan'olo e. Ka mety menacendreo. Bakeo mangataka amin-dragnahary tsika ho avy eo, lomesa aty aby nareo. Satria tsika tsy leondreo. Tsika tsy mavozo anreo bakeo tsy leondreo. Satria menacendreo iaby afaratsika ao. Tsika avy eto a hiaro ny isam-batan'olo, hiaro manao olo manao raha mety. Zay no tokony arovantsika eto fa tsy olo manao raha tsy mety. Ay atanao reo mamoaka ny vary lo bakao fitsarana mbo mahita hoe temoin reo. Temoin karakory? Préfet raiky magneva migadra? Zahay lerany migadra tao moa tianay? Magnino reo no milefa gadra? Reo iaby tsisy migadra ao anie. Zay raha tsy manjary zay mila ravaintsika amin'ny firenenantsika aty eto. Zay raha tsy manjary zay mila ravaintsika amin'ny tanàntsika eto. Ka olo aby zay misolosolelaka amindreo tsisy andeha hiady tombotsoantsika zany eto. Reo te aloha kandidam-panjakana iaby. Tsy zao ny volana zao. Hein? Tsy zao ny vola zao fa candidat numéro 1 leran'ny vola reo iaby io nanesy dossier iaby ao Tananarivo ao mba ho candidat miaraka amin'ny fitondrana fa i raiko aloha tavela ao satria mandroso Mahajanga ka tiako ambara anareo reo iaby io mahita fa mety fiainantsika zao bakeo reo tsy andeha hiady tombotsoantsika zao satria fa misy contrat mipetraka agny tsy maintsy magnaraky politikam-panjakana anao lafa miaraka amindreo ka député anie tsy ministre e. Député tsy ministre fa io solombavambahoaka, io miteny, io manao estimation, manao tombana ny asan'ny governemanta fa tsy manao oui monsieur asan'io. Ministre no tokony nagnaraky politikin'ny fanjakana satria tendren'ny président io, tendren'ny premier ministre io fa tsy député. Dikan'izay député zany tokony tsy mampitrosa. Mety ataon'ny fanjakana tohanana, tsy mety ataon'ny fanjakana toheriny. Zay ny solombavambahoaka na agnatin'ny fitondram-panjakana aza. Tokony zay no izy. Zay zany raha mila apetrakintsika amin'ny tanàntsika aty teto. Satria nandritra ny fotoana maro zany mpisolelaky zany ndreo maro taogno. Zay nanimba an'ity tanàntsika ty, zay nanimba ny province-tsika ty. Satria le gnazy taloha regny mpamafa kiraro aby misy babako amregny fa reo iaby agnatin'ny gony io. Tsy vandy raha ambarako anareo zao. Ay etanao ty province bevata ty tsisy ministre ata raiky. Province fa tsy faritsy Boeny, tsy Mahajanga ville, province ny Mahajanga na ministre raiky tsy anagnany. Satria reo tsisy fotony. Tsy asian'ny fanjakana ty fotony reo. Tokony mba ampieritreritrerintsika vahoaka hoe amin'ny fomba karakory moa tsika tsy mahazo ministre satria reo ze raha resahinreo oui monsieur reo fa hainreo agnaty poche reo amin'ny fomba karakory moa ndeha hivolagnanao hiresahanao anao masaky mivola hoe na olo telo mifidy anakay zao lany dikan'izay anao ampangalarindreo amin'ny intérêt-ndreo fa tsy hiaro tombotsoantsika eto. Ka ho hitantsika hoe vato telo mahalany olo. Tsika mifohaza. Zaho magnambara anareo, misy olo mpivily olo ity quartier laboratoire ty. Zaho misy table any koa misy osy fa ny viliko 40 mètres ny viliko hamotsapotsahantsika andreo ny tanan'i Mahajanga ty eto. Magnambara anareo zay mpividy olo Ambovalagna, magnambara anareo zay mpivily olo laboratoire. Ho samborinay nareo. Maro olo be resaka am tanà ty eto, zahay tsy candidat mpanjakana dikan'izay tsy afaky mangara-bato. Tsy afaky zay mi manipuler ceni, tsy afaky zay mi manipuler fokontany, tsy possible zany. Fa mpanera anareo reo, ambanaonareo mpanera mpividy olo reo, ho potsahinay, ho samborinay am tanànan'i Mahajanga ty eto. Manantena nareo en direct any afak'andro amin'ny fotoa io fa hainay jiaby point misy andreo. Maromaro stade manao mpanera agny. Miala tsiny aminareo aho rahalahy. Miala tsiny aminareo aho satria nareo mpagnabe. Nareo mpagnabe io mipetrara amin'ny toerana sahaza anareo. Hitanareo zao tsy miakatry mimbary io. Satria tsy ataonareo tsy mahay miakatry mimbary io. Satria politiky tsy miaraka amin'ny. Religion tsy miaraka amin'ny diny io. Vandy ataonao politika aty tarafan'olo anao amin'iny anaty religion nao. Zany mahavy an'ireo pasitera reo manaja tena. Nareo koa mba magnajà tena koa. Misia fagnahy. Ka magnambara anareo stade nama ze mpanao mpanera, samboriko nareo leroa. Potsahiko nareo. Bakeo omeko kofo. Zay anaovantsika azy. Satria tsika tsy mavandy. Raha ho vitako ambarako anareo zany. Zaho tsy karazan'olo hoe ah mangina elah fa tsy mangina. Rehefa tsy mety tsy mety. Ah vonoy ianao. Faty ty moa mifidy olo. Ia moa tsy ho maty eto fa lafa ho maty olo mba maty shahidy. Olo maty maty amin'ny tombotsoan'ny tanà misy azy. Patriote. Olo fa miha mijaly eto. Zao nagnambara teo, tsika zao province farany tara eran'i Madagasikara. Fa raha mbo olo reto manday eto firaisam-pokontany tanà ty. Eto tsika. Anareo mahita varotsy mbamy sisiny mbeo zao, manahirany, ino tsy avitanareo manao bazary iny? Satria vola manjavo. Mba somary atavo ankety moa reo fa maro vola nohanireo zay. Fa maro ny hitantsika. Fa tsika zany tsy raharahiantsika raha karaha io. Antsika mangina, lerany afaka andro vola hay. Anao raiky toma, anao magnaratsy, magnaratsy ino. Reo mangala tsika zao tsy hiteny andreo. Raha fahitanao reo magnano raha tsy mety, antsika koa mbo mahita ah maro koa raha volagnin'ireo ty, ty. Zay le problème zay. Andafy agny tsisy olo mahasaky mangalatsy na un dollar tsy vitanao mangalatsy azy. Anao voaroaky amin'ny asanao. Anao migadra. Fa amintsika eto mangalatsy un milliard anao, 2 milliards, 3 milliards, io tsisy bedy. Mbola mizesta koa reo tanao izao mandalo fa maro lany ny Ah, propagande kibon'ireo tsisy. Miasa loha ho lany sa tsy ho lany. Vita propagande kibon'ireo ataonao vary gony raiky. Ka ambarako anareo tsika io samby sahirana. Zay mahavery anay hoe jalinareo mitovy amin'ny jalinay. Zaho zao na zaho mahasaky volagninareo mety reraky avao. Zaho koa lafa tsy ampianareo tsy mahavita miaro anareo. Satria nareo lafa misy raha mandalo an-tanà eo, ay afaka andro ay. Ah, io misy stade raiky hitako mitranga ao. Leran'ny vary lo an-tanà eto hitan'olo. Ah, afaka andro avy bakao anao misy vary lo. Sakinao nareo miresaka an'izao ato. Akory. Izao nefa ilainareo. I aoka mitolitolika fa hitako. Tsy saky satria manao salaka. Aia ho stade zany natao mpanabe miteny raha mety manao raha tsy mety tsy maintsy resahy. Zay le caractère nitezana anay. Zay mahavy anay mijoro fa tsy manao mpitary vato vilam-bava. Hafa rehefa iny vavany, hafa raha ataony. Zaho tsy hi-regler compte nareo eto leroa fa raha ambarako anareo mijoroa amin'ny fahamarinany afahantsika miaro ny tanàntsika ty. Mijoroa amin'ny fahamarinany afahantsika miaro an'ireo vahoakantsika reo. Mba vahoaka mahalala izy ireo fa tsy vahoaka ho entinareo amin'ny intérêt-nareo. Zay no zavatra fitezana tena mety ka matokisa anareo, haiko anareo kotama tsika tsy mialy io, atao resaky juste marandray eto tsika tsy ho vita io, fa nambarako anareo raha nambarako anareo iaby regny, ataontsika fahendrena eo tsika, diplômé am fahendrena tsika, atao hoe tolona ao tsika, lohandoha mpisorona tsika. Fa hadala fa naleviko fa ela. Iny tsy haiko. Hitanareo zao mandeha la musique zao tsy mahay mitsinjaka io fa ela tsy nanaovako azy. Ka raha ambarako anareo afaka andro androany, afaka andro amaray tsy miova io jusque maty. Nanay détermination. Zaho magnambara anareo, ambarako anareo secret nandalo. Antoine Ron Rajoelina. Ambarako anareo, nangataka anakay hilitsy amindreo agny. Zaho tsy nahefa! Bakeo zaho tsy mahefa! Ia aminareo mahavita an'izay mpanao politika ame vola zay ilainy, ame zay raha tiany, io mandà. Zaho tsy olo adala, mba te hantegny V8 koa, mba te hipetraky amy villa koa, mba te hana vola maro. Fa zaho tsy mba maro tseritseritsy. Fa nataoko teto zay tamin'ny 2019 hoe zaho tsy mba maro tseritseritsy. Ampodiko aminareo ndraiky androany hoe zaho tsy mba maro tsy jeriko. Zaho tsy mba maro tsy fagnahiko. Reo iaby io lomay ho kandidam-panjakana, antegna ame offre tsy mahefa. Akory! Ia koa mivola hoe mavandy zao. Tsika tsy fangala baraka bakaia message io bakaia fa tsisy raha nantofako fa zaho tsy nandà zaho hatram farany tsy possible raha situation tsika antanà eto anao hiaraka amindreo raha reo nahavita nampandroso zaho tsy megnatra satria zay le fitiavan-tanindrazana e! Ekenao raha zay. Fa tsy mijapy train karaha ataon'ny sasany, mi-calcul gouverneur anao, mandeha manadala jerin'olo aby io, hoe zao no filionareo. Ndragnahary, raha resahiko aminareo zao, reo tafandeha satria reo mieritseritsy zaho moa ataondreo hoe ataondreo senegalais sa tsy haiko ny eritreretandreo ahy. Tafandeha amin'olo baka, maro olo baka Melaka laboratoire eto. Nareo manao zao hoe andeha namoly anaty rano, tsy hay ndray olo eto fa naturalisé aby. Tafandeha niditra agnatin'ny lakoro ao, nagnambara hoe anareo andeha hifily an'olo boka mainty rano io, tsy zao no filinareo. Kay olo io fa olo naturalisé nandehanany ao. Mbo niainga teo betibety eo zao fa vao gaigy zao raha mandalo ato. Tiako ambara antsika io raiky io afa-baraka avao ne tena ville cosmopolite e! Olo aby io hitanao ato aby. Ka anao andeha hiresaka ny laboratoire tsy hiresaky melaky anao ato. Afa-baraka eo. Ka zay raha nandalo hoe zaho filionareo fa raiky io ka filinareo. Zay ne leven'ny resaka io hainay le politique zany a, politique maloto. Ka gouverneur calculer-nao dia anao magneky andeha magnadala jerin'olo agnatin'ny fiaraha-monina misy anao. Tsika tsy manao an'regny satria regny politique fitiavan-tena regny. Gnaindreo ro haindreo. Ino moa nahalafo fanagnan'ny commune jiaby io satria gnaindreo ro haindreo. Eto ka mavandy eto zay le volaniko manaova débat ô tsy sakinao jusqu'à farany fa nangatahiko anie raha zay. Ata 4 contre 1, 3 contre 1 zao raiky ro telo. Ho nagnaboaboako ny cinéma ndreo iaby io. Zao tsy mavozo satria zao tsy soloako olo raiky ta Majunga teto. Miboaka soloako. Tsy renareo afak'andro hoe ah igny anie mpagnolotry volan'olo igny. Ah igny mpikatramo olo igny. Ah igny mody manday olo amy tribunal eo bakeo hoanindreo volan'olo igny. Mbo tsy nanao zay afak'andro amy tanà teto. Mbo tsisy. Mbo tsisy fanagnan'ny fanjakana na viliko ary tsy hanao an'izay ary tsy mivelo amin'izay fa zay mahavy antsika mahitsy io satria tegna mba niboaky amin'ny tanà maro fa hitan'olo tanà iaby io mandroso tsika ty miampody afara miha mihemotra satria mpitondra corrompu manomboka baka ambony eo jusqu'à ambany aty. Ka raha ohatran'izay zany mila ho ravaintsika eo. Mety tsy ho vitan'ny afak'andro iraiky fa raha tsika amin'ny tanà aty eto mitambatsy, miala io. Madio tanà aty. Aia province karaha firaisam-pokontany fa farany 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 à Madagascar eto Mahajanga. Lala tsisy, lala potika amin'ny tanà aty eto. Tampoko manao lala reo, nataondreo faly andreo goudron. Raha reo ro mitondra elaela eto, tsisy zaza mahay miteny goudron zao eto. Satria efa nanjary beton aby lala. Tampoko manao reo beton. Zay raha Jerenareo lala mandeha amin'ny aéroport io, dogodogo firy hitanareo io olo manao an'ireny? Hein? Olo mitondra olo karaha an'io? Ary 4 milliards 500 nanao an'io? Tsisy ankety nefa solombavambahoaka manao ankety an'ireny. Nareo tsy miresaka an'izany. Zay le izy, asan'ny solombavambahoaka ty tsy asa mora. Fa raha ty raha andesinao amin'ny fahitsia, mandroso tanàna misy anao. Fa raha andesinao amin'ny resaka famafan-kiraro, ndraiky solelaky, tsy mandroso tanàna misy anao. Bakeo anao tsy hajaindreo. Anao lafa tsisy dikany anie anao tsy ilaindreo reo manolo candidat hafa koa. Ka zay raha zay tsy ilay. Bakeo zao megnatry. Hoe lagnanako amaretim-bavin'olo babanao tsisy ilana azy. Baban zanakinao bakeo tsy abo loha koa. Reo olo reo anie zanakinareo tsy raha ho abo loha koa bakeo. Satria lafa tsy mety nataon'i baba, zanaky magnefa azy. Ary io tsy raharaha hoe amintsika eto foana fa fiaraha-monina mihitsy ny ohatran'izay. Zay mahavolo manaova raha mety. Misy olo eto misy ray aman-drenintsika fa tsy eto ela be, olo mbo mikoseko azy. Tsy marina zao? Fa tsy eo reo fondy moshikaky rahimahullah. Tsy mbo tarotsika? Reo tsy eto rahimahullah. Reo setra eto maso rahimahullah. Mbo tadidin'olo satria nanao raha soa. Fa zay nanao raha raty, iny karaha olo tsy nandalo amin'ny donia teto. Zay zay zany fitezana agnatintsika ato a, fitiavan-tanindrazana zany, io nambaranao, hubbul watan min al iman. Fitiavana firenenanao, fitiavana tanànao, iman iny. Iman io. Io tsy vidim-bola. Fa tsy hoe anao omen'olo fatifatin'ny carte an'ino moa ty. Assistant parlemantera avidinao aby jerinao, avidinao jerin'olo miaraka aminao eto. Ndraikiray karama tsisy fa carte mena igny amendreo, karama ho an'ireo, atanamandreo katran'indreo, bakeo alaindreo, bakeo ampodindreo. Zany raha tiandreo, anao ampahajana amen-dragnahary mandeha mampizotso gn'ainao. Zay tsy mampety politiky ndraiky diny, ary raha misy stade manao an'igny, tarainareo resaky igny. Aza arahinareo resakin'olo manampatra ino religion ndraiky bakeo izy miboaka devant n'olo aby eo raha hafa ataony mifanohitra amizay. Tiako ambara maro le lavage ataondreo nefa le olo lasa manipuler agnatin'le lalao. Raha ohatra ka politika madio ekena zay fa raha politika maloto tsy mety zay satria ino ma mba tombotsoantsika. Na lakoron'ny fasana io tsy vitandreo nanao azy. Nefa reo iaby io manao gnaindreo zanak'i Sikapy. Tsy vitandreo mi regler problème ny tragno ao. Ne misy zanakitsika koa mana tokotany agnatiny ao. Bakeo tian'i Mahajanga hoe. Bakeo tia communauté antsika. Zay. Vandy avao. Resakindreo hafa, raha ataondreo hafa. Zay le volaniko hoe manao sa eh Majunga tia anay. Ia mandrobaka azy io sy ireo? Zay anie e. Ka tsika tsy hifamitaka lava eto a, fa miherignaly nareo koa fa te hipetrapetraky koa. Misaotra anareo iaby longo koa e. Nahavita nagnampy anay, nanohana anay tagnatin'ity raha nataontsika ty. Enga anie hiova tantara afaka maray. Hariva ho izao tsika amin'ny Hotel de Ville ao. Bakeo tsy raika alaintsika fa roy. Lafa vitatsika mandeha manampy an'i halatsindreo ata vato 2000 tsy azonao tanà teto. Tsy possible zany ahazoan'ireo pôdroa izany resaky atao intimidation io. Tsika mila pare. Sakanantsika halatra ataondreo? Mazava ho azy roe ialahy isika. Matokisa anareo, atokisinareo tenanareo. Izy no resahintsika teo. Misy olo mandeha agnarivony ato. Raha mandeha mifidy aby ireo, miova tantaran'ny tanà ty. Ary mivonona nareo fa io fanovana io tsy maintsy avy. Raha zao jalintsika zao tsy possible mihitsy tsika mbo andeha hifidy jaly. Zay le mahavy anay lafa manao numéro deux tsy otran'izao. Io jaly agnarany io. Fa raiky deux otran'izao ndro izy. Raiky ty jaly. Fa raiky ty ndro i. Ovaonareo. Tsika tsy malay olo fa malay jaly. Fa olo manday ny jaly io tsy filisika. Soloantsika. Hitanareo olo fa reraka ny vandy ataondreo satria tsy miresaky raha marina satria magnavakavaky. Maro raha resaindreo hoe zay nanao carnaval nataondreo hoe nanimba tsy haiko plaque. Nagnino moa tsy nabokinao plaque simba io? Fa resaky to. Olo tsy manao an'io. Lehilahy magnatrika adversaire-ny. Fa tsy ambadika ao. Olo tsy mamaly fatoranao bakeo anao mamaly bakeo mivola hoe anao nandresy. Allez libereo zay asan'ny media zay. Olo jiaby afaka miresaky. Dia anjaran'ny vahoaky misafidy izay tokony ataony. Diso firesahandreo hoe ah io magnano babanao, anao moa mividiana koa, zany diso, manimba fiarahamonina zany, ny haino aman-jery natao hitezana olona. Mifampiteza amin'ny haino aman-jery, milaza vaovao marina. Fa tsy milaza vaovao lainga vandy. Anareo nareo tsy malahelo mahita hoe na agnaranay tsy tognonindreo agnatin'ny radio, na numéro nay tsy tognonindreo, ka raha lany eo zay ataonareo akory? Fay tognoninareo. Tsy maintsy resahinareo hoe lany député reo tsy raika fa roy. Ka izy vahoakan'i Mahajanga, farany androany fampielezan-kevitra antsika, samy hetsika mieritreritra maray, samy mibisibisika amin'ny place misy azy, fa zay fandehan-draha hoe igny e, zanakitsika iaby to droit ntsika mifidy an'ireo. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy, samy ho ela velona.